Ampifaliana indray tomboko lasy tomboko vavy no iarabanantsika rehetra izay manaraka ny Honor TV ho amin'ity takariva ity no manasanareo hampitiavana ihany koa anaraka sy anjoy hatramin'ny farany ny antsipiriam-baovaotsika ho amin'izao takariva izao. Eo amin'ny lafiny fanabeazana no ankafatsika ny fiarahana nanamafy ny ministry ny fanabeazam-pirenena androany fa efa manana ny traikefa sy ny fahavononana ary ny fahalalana hiatrika ny fanadiham-panjakana CEPE amin'ny alatsinainy ho avy izao ny mpianatra izay hiadana ao anatin'ny fanadinana. Efa tomombana ihany koa ny fanomanana rehetra na eo amin'ny taratasy-panadinana izany na eo amin'ny lafiny ara-pitaovana ary indrindrandrindra ny lafiny arakolona. Andeo rahantsika izay fanadihadiana izay. Efa tomombana avokoa ireo fepetra sy ny fanomanana rehetra ahafahana miatrika ny fanadinam-panjakana CEPE. Anisan'izany ny efa fahavitan'ny laza adina sy ny fandaminana eo amin'ireo mpampianatra noho ny fiambenana sy ny taratasy-panadinana ary efa saika tonga any amin'ireo sekoly ny taratasy fiantsoana ho an'ireo mpiadina. Mahakasika ny fitandrona ny filaminana mialoha mandritra ary ao aorian'ny fanadinana kosa dia efa nanome toky ny ministry ny fanabeazam-pirenena Horace Gassian fa hoentitra izany ary hoenjana ny fepetra ho raisina ho an'ireo izay mikasa anakorotana amin'izany fanadinam-panjakana CEPE izany. Araka ny taritra azy moa dia manodidina eo amin'ny 5,995 anisan'ireo mpiadina ao anatin'ny drainina 220 Cisco 420 ary manodidina ny 3,330 kosa anisan'ireo centre d'examen. Amin'izao fotoana itenenantsika zao dia efa ampelatana ny ankizy rehetrarehetra ny mpianatra rehetrarehetra izay hiatrika ny fanadinana CEPE ny convocation ary ny laza adina dia efa ampelatana ny responsable ny centre d'examen tsirairay. Mazava ho azy fa tsara ambina ireo laza adina ireo ary mbola isy ihany ny fotoana izay ampitana ny afatra ho an'ny mpiadina CEPE. Mahakasika ny fanomanana ny laza adina ho an'ny fanadinam-panjakana BEPC kosa indray dia nanomboka tamin'ity androany ity ny fitokana monina ataon'ireo mpanabe sy mpandraraha izay arotra iray volana raha toka efa tapitra androany ny andro nanomana ny CEPE. Isan'ny fepetra takina moa izany fitokana monina izany ao anatin'ny fanomanana ny laza adina amin'ny fanadinam-panjakana toy itony ary tsy afaka ataon'ny mpanomana ny mifandray amin'ny olona ivelany na dia fianakaviana aza izany ary tsy afaka mampiasa ireo karazana fitaovan-tserasera maro samihafa ihany koa izy ireo. Ilana fandavan-teny zany ka zay ny atongavanay aty dia mba ankahirana izy ireo natanterahany an'izany fitokamonina zany mandritra ny ray volana eo izy zany hoe ato zareo no mitoby, ato no misakafo, ato no matory ary tsy ala ny zany ny périmètre ny knapmadia raha tsy efa vita somatsara ny BEPC amin'ny 6 septembre ariva. Androany moa dia tonga nankahiry ireo mpanabe sy mpandraraha misy 530 ireo ny ministry ny fanabeazam-pirenena amin'izao adidy izay antsoroany izy ireo izao. Efa saika tonga eny ampelantanan'ireo chef de centre avokoa moa ireo laza adina amin'izao fotoana izao taorinan'ny fitokana monina izay nataon'ireo mpampianatra nanomana an'izay laza adina ho an'ny fanadinam-panjakana CEPE izay no fanazavana izay anoentin'ny ministra Trany. Eo amin'ny fanadinam-panjakana BEPC indray kosa dia efa manao ny fitokana monina ireo mpampianatra izay manomana ny laza adina momba ity fanadinam-panjakana CEPE ity. Eo amin'ny lafiny politika kosa dia nanamafy ireo loholona Madagasikara androany fa tsy teraka fitsinjara-paritra sy ny fahefana marina ny fikasana izay ataon'ny Andry Rajoelina anafoana ny anteny Merandoolona mikasa ny anao fikitihana ny lalam-pandrenana mantsy ity kandida ity ary hitadiny tombotsoany manokana ao anatin'ny fitantanana ny firenena raha toa ka izy nolany eo amin'ny fitantanana ny firenena. Arak'izany dia tsy mendrika ny olona sahala amin'izany no hitantana ny Madagasikara ho hiatrany ireto loholona ireto. Andeo rahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sariny maminy rina razafitsy oarana. Ny lalam-pandrenana no nametraka ny fisian'ny anteny Merandoolona eto amin'ny tany republikan'ny Madagasikara. Midika ho fanitsakitsahana ny lalam-pandrenana araka izany ny fikasana andravan'ity androm-panjakana ity raha ny fanazavan'ity loholona ity. Kandida mapara no miteny azy ary mbola namafisy ny solomavamboaka mapara anankiray izany dia gaga sy talanjona
hoe zany ve ny olona hitondra firenena rapitso a zay feny fifanoerana dia ianao indray androany no andeha handravan'ilay rahalany zany rahalany moa zany a handravan'ilay androm-panjakana anefa ihany koa tsaroantsika fa rehefa nisy ny teteza mita dia nisy parallelisme nisy ny atao hoe CT zay ohatrany hoe mitovy amin'ny lenta amin'ny solombavambahoaka zany a dia ny CST tamin'ny andronao nisy nandritra ny 5 taona mitovy lenta amin'ny Sénat zany dia nekenao zany tamin'izany fotoana zany a dia androany ianao mahita fa tsy ilaina ny Sénat. No amafisiny ity loolona ity fa ny anteny mirandoolona dia natao isana sy hanampy ny vondromahoaka paritra hitsinjara-pahefana izay fototsy ny fampandrosoana marina eto Madagasikara. Raha misy anefa ny fikasana andravan'ity androm-panjakana ity dia lasa ivangongo any amin'ny fanjakana fobe ny fahefana rehetra ka tsy hisy intsony ny fitsinjara-pahefana marina eto Madagasikara. Ity no garant ny décentralisation ary zany décentralisation zany a dia tsisy tsy resy lahatra raha hoe ny vahoaka malagasy fa tokony ho tena atao effective zany décentralisation zany. Ny dikan'izany zany dia zao lay androm-panjakana miantoka le décentralisation indray no foananao dia hiverina amin'ny centralisation indray zany ny foto-kevitra ao ambadika an'izay zany hoe ianao zany no mpanapaka ianao zany tsisy dikany zany ny maire tsisy dikany zany nyreo ataoko hoe mpanolotsaina communaly ny any amin'ny fokotany fa dia ho centralisé aty amin'ny pouvoir central daholo zany ny décision rehetrarehetra dia aiza indray zany ny fiverenandalana lehibe amin'ny resaka effectivité ny décentralisation ka za zany dia manamafy an'izay hoe feno ataoko hoe tsy fahamatorana feno fifanoherana lay foto-kevitra hoentin'ilay olona ny teny an'io. Eo amin'izay lafiny ara-politika izay ihany dia nanamafy kosa ny fikambanana zagasy atamin'ity androany ity fa tsy hitondra fifidianana madio mangarahara ary ekeny rehetra ny fifidianana zay ho tanterana eto Madagasikara raha mbola manao an'izao fomba fiasan'izao ny Prime Ministre Christian Tsay sy ny gouvernemanta izay tantanany. Fantatra mantsy fa mitanila ity Prime Ministre ity ary tsy marimaritra iraisana araka ny nandraindray maro azy. Ankoatran'izay dia miantso ny senisy ny ministerany an-tany ihany koa ny fikambanana zagasy mba handray fepetra mahakasika an'ireo candidat izay miopefy sahady amin'izao fampelezan-kevitra melohan'ny fotoana izao. Fanadidina eo amin'ny sariny maminirina razafitsy oarana trano. Miantso ny gouvernemanta ny marimaritra iraisana Christian Tsay ny fikambanana zagasy mba ametraka gouvernemanta ny marimaritra iraisana marina ka hitondany amin'ny fifidianana madio sy mangarahara marina. Tokony andray andraikitra ihany koa ny senisy ny ministerany an-tany mba ahafahana mandray fepetra mahakasika an'ireo fampelezan-kevitra melohan'ny fotoana izay mivonona tanteraka amin'ny lalàna eto Madagasikara. Hiteraka krizy vaovao ao aoriana ny fifidianana indray ny zava-misy ataon'ireo candidat sasany izay manambara fa efa lany sady na dia mbola tsy misy aza ny fifidianana. Tsy azo ekena ny fihetsika tsara amin'izany ary tsy tany demokratika i Madagasikara raha toka izany ny voiziny candidat izay everina fa hitantana ny firenena ho hiatrany ny fikambanana zagasy. Ny zavatra somary hitanay mampanahana zagasy zany amin'ny raha ohatra ny fanao ny candidat sasany amin'izao fotoana izao imo olana ihany koa ny amin'ny tsy fisiny lalàna mahakasika ny pré-campagne dia sarotra be le izy fa fahitanay azy raha tsy misy fepetra raisiny eo anivon'ny CENI sy ny ministerany aty-tany dia indrindra fa ny gouvernement zay mametraka zay nametrahana ny Premier Ministre Tsay Christian hoe mba azahoana fifidianana ekeny rehetra tsisy crise post-électorale zany amin'ny taona 2024 dia ohatra mampanahy ihany le izy satria ohatra nefa misy mametraka sahady hoe tsy maintsy zahay no apetraka eo na zay tsy maintsy olany eo zay zavatra zay somary anahirana ny firenena ihany ny tantana zay aoriana ny fifidianana satria zay mipotra rehetra miseho mahazaka vahoaka daholo dia zay zavatra zay mety ampitarika ny saindro mpilatsa-kofidianareo ametraka mialoha raha zahay tsy tafapetraka eo dia reto vahoaka manaraka anay reto
hoentina hidina an-dalambe zay mety hanahirana amin'ny firenena zay. No amafisy fikambanana zagasy ihany koa androany fa tokony isy ny fepetra manokana horaisana mahakasika ny famorim-bahoaka izay ataon'ireo kandida izay efa nilaza fa hilatsaka hofidiana. Tokony ho fehezana ihany koa ny mahakasika nyity fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana ity mba tsy hanaovan'ny kandida izay tiany ka ahafahana indray mamboly korotana ao aoriana ny fifidianana na ny crise post électorale. Zay zagasy dia tsy dia makatolo loatra le fidinana an-dalambe io dia tokony ho fehezina zay zavatra zay hoe tsy zay mandeha fanarana irotsaka ho fidiana na manana eritreritra irotsaka ho fidiana dia tsy akena aloha zao famorim-bahoaka akalamanjana aloha. Tena manaza ny mety hisiny crise vaovao indray aoriana fifidianana satria ny fifidianana mbola tsy mandeha fa misy sady ny mieritreritra hoe zay efa lany dia mety hiteraka olana zay nefa tsy azo andrefesana ihany koa nireny fihetsiketrehany reny hoe ireny olona reny no efa olany satria amin'ny fifidianana mbola tsy mandeha. Dia hoy zay hoe tokony misy fifanarahana ataon'ireo ilatsaka ho fidiana tanteraka tamin'ity 4e république tapany voalohany ity le tena hoe fahalalahana tanteraka tena tsy sotsitika 13 mai zany tena ambenana foana fa tamin'ity fitondrana ty vao nisy 13 mai mibanaka zany fa le olona indray tsy mazaka vahoaka. Sarotra ny azahoana fifidianana madio sy mangarara rekeny rehetra raha toka toy izao ny fomba fiasan'ireo kandida izay efa fantatra sady fa tsy hanaika ny voka-pifidianana. Sarotra ihany koa ny ananana fifidianana madio raha toka tsy manova ny fomba fiasan'ny gouvernemanta Christian Tsay raha ny fanazavany ny fikambanana zagasy. Nanatanteraka fivoriana moa ity fikambanana ity androany mba ahafahana mandinika ny raharaham-pirenena sy manomana ihany koa ny fifidianana. Eo amin'izay lafiny politika izay ihany dia naneo hevitra mahakasika ny filazan'ny kandida sasany fa efa lany ao amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny tenany Ramatoa Sara Rabearso tamin'ity androany ity. Nambarany fa ny latsabatso ataon'ny vahoaka ihany no ahafahana mandrefy ny fandresen'ny kandida iray. Tokony andry ny fifidianana ka izany ny rehetra mba hisiny tena demokrasia marina eto amin'ny Madagasikara. Fanazavana hoetin'ny Ramatoa Sara Rabearso izay kandida filoham-pirenena moa no andeha hoarantsika eo amin'ny sariny mamy Rina Razafitsoara. Mila miandry ny valim-pifidianana ny tsirairay ary tsisy afaka tokony teny melohan'ny safidin'ny vahoaka izay safidy miafina ny mety hoe ahalany azy sahady amin'izao vanim-potoana izao any vahoaka izany. Fa hitondra anjara biriky eo amin'ny fampandrosoana ny firenena kosa Andriamatoa Roland Ratsiraka izay filohan'ny antoko MTS raha ny fanazavany androany amin'ny alalan'ny fampandrosoana ny eny fotony ary amin'ny alalan'ny fanomezana tohana sy ny fanampiana ho an'ny komina rehetra eto Madagasikara no ahafahantsika mandroso ao anatin'izay fampandrosoana izay ho iatrany ity filohan'ny antoko MTS ity. Koran'izay dia nambarany tamin'izany fa ny eny fotony ihany no tokony hainga ny asa fampandrosoana eto Madagasikara. Tantely rabe ny lalana tiavana rakotondrina. 12 tapitrisa dolara no azon'ny Madagasikara amin'ny fizahan-tany ka omena ny komina ny 9 tapitrisa dolara ho anaovana foto-drafitrasa eny fotony. Tokony ho averina ihany koa ny asiny komina renivohitra ary ho ampiroboroboana ny fambolena eto Madagasikara. Izay moa no anisan'ny fanatsarana hoentin'ny antoko MTS ho fampandrosoana ny Madagasikara. Misy an'izay hoe CLD zay comité local de développement mitetika 200 millions d'ariary izy io dia io zany tonga dia alefaso any amin'ny commune amin'izay tonga dia mitombo roa eny ny vola miditra amin'ny commune fa tsisy intsony zany ohatrany taloha hoe vola mbola kirakirain'olona marobe tsy hainao ny antony sy ny sisa fa tonga dia alefany amin'ny commune. Niona tamin'ireo ben'ny tanàna moa ny antoko MTS tamin'ity androany ety. Avelatsika eo ny makasika ny maharesaka ara-politika sy ny raharam-pirenena fa eo amin'ny lafiny sosialy kosa dia efa maro ireo toerana nanovan'ny mpiaran'ny zony mpanjifa hetsika ho fanoherana ny fiakaran'ny vidim-piainana, fiakaran'ny vidin'ny solika niaraka tamin'ny MCI izay fitakiana trano moa ny fidinan'ity vidin'ny solika sy ny fiakaran'ny entana eto Madagasikara ity. Ny tompy fitanteran'ny ny tompy fitanterana izay etsy amin'ny fasan'ny karana moa
no nanaovan'izy ireo hetsika tamin'ity androany ity ary anisy ihany koa ny fampahafantarana mahakasika ny fangatahan'ny zony mpanjifa manerana ny Madagasikara izay nataon'izy ireo tao anatin'izay hetsika izay. Tantely rabe ny lalana tiavana rikotondrina. Teny amin'ny fahasankarana indray no nanaovana ny hetsika fitakiana ny fampidinana solika izay niarahany RNDC sy ny MCI. Nisy moa ny soratra napetraka tamin'ireo fiara-pitatitra teny antoerana amin'ny tokony ampidinana izay vitsolika izay mitoetra ny tolona raha ny nambarany teo anivon'ny MCI. Zany zao manolo antsika eto dia eto amin'ny zotra nasionaly izahay nanao négociation izahay androany tamin'ireo tompon'andraikitra teto amin'ny zotra nasionaly izay mampitoy Antananarivo menatrimo rehetra intsy. Hitantsika eo zany ngamba fa hoe nanaiky izy ireo fa anisan'ny fototra mampiakatra nyity vidim-piainana indrindra moa zany eto en tant que taxi borosy dia ny frais zany ny fiakaran'ny viditsolika io. Andray anjara ary ho tonga amin'izay fionana iarahana amin'ny ministry ny rano sy ny angovo izay ary ny akoranafo ny mpiaro ny zony mpanjifa. Viditsolika ho an'ny be sy ny maro izay ny tadiavineto fa tsy an'ny mpitatitra irery fa efa nataony eny fiadiana ho an'ny mpitatitra ny CTU, ny taxi, ny CTS, ny suburbaine, ny régional, national, camionneur efa niaraka mivory taminay dia efa manao ny azy zay fa ny an'ny olotsotra koa mbola nomboka efa misy ady zay hoe ny olotsotra sy ny moto mbola ato koa ny ady amin'izay efa ampafantarinay zay tompony ndraiky mpanjakana rehetra zany. Dia fiantsona efa niantso ao telefony zay tsy maintsy tonga ny miresaka kosa ny tsy miresaka tsy mety anao dia azavo zay toe-tsaina tsy milamina tsy miresaka fa tsy mitolona tsy midika hoe rehefa miresaka mijanona rehefa tsy tratra ny tanjona tsy mijanona ary zay ny hoe apartao amin'ny national zay mahatonga re national efa mandeha lasany be dia be rehefa misy an'io. Makasika ny fifananana hiditra ho mpianatra ho zandary kosa dia ho tanterana amin'ny 20 volana aogositra ho avy izao ny fihodinana faharoa ho amin'izay fifananana izay. Hoentitra araka izany ny fanaramaso atao amin'ireo mpanao kolikoly raha ny fanazavana izay noentiny eo anivon'ny zandarmeria amin'ny pirenena. Akoatran'izay dia efa misa efatra ireo nampidirina amponja tamin'ny taondasa makasika ny fanaovana kolikoly ao amin'ity fidirana ho mpianatra ho zandary ity. Tiana manamarika fa mpianatra ho zandary andiany fa efatra amin'ny fitopolo moa no horaisina ao anatin'izao fanadina mpanjakana izao. Anjaminano mijanahary sy hafitra lalaina no nanao ny fanadidina. Raha ny fahatelo ny volana aogositra lasa telo no nivoaka ny valim-panadinana fifananana fihodinana voalohany andraisana mpianatra ho zandary andiany efatra amin'ny fitopolo. Dia ny 17 ny volana aogositra kosa no hanaovana ny fihodinana faharoa amin'izany raha nitatitra avy amin'ny zandarmeria pirenena. Ny fanadinana moa dia tanterahana ao anatin'ny mangarahara tanteraka raha ny fanazavana voaray. Araka izany dia miantso ny mpiadina rehetra ny tompona andraikitra mba tsy ho voasarika amin'ny fanaovana kolikoly sy ny fitaka maro samihafa mety iseho amin'ny alalan'ny fisandohana ataon'ireo milaza ny tena no zandary ka mitaky vola be amin'ny mpiadina. Hatreto dia miankina amin'ny fahaizana sy ny fahasalaman'ny mpiadina ihany ny fahafahana fanadinana raha ny fanazavana netiny teo anivon'ny zandarmeria pirenena hatrany. Rehefa nisy tamin'ireny mpisandoka zandary ireny moa no efa nampidirina amponja tamin'izany asa fisolokiana izany. Ny adina ara-panatanjahantena no ataon'ireo mpiadina io ihany koa ny fahalalana ankapobeny. Araka izany dia miantso ny mpiadina rehetra mba tsy handray ireny zava-pisotro mampatanjaka ireny ny tompona andraikitra satria dia efa nahatratra hatrany amin'ny efatra ireo mpiadina namony ainy tamin'ny taondasa vokatra izany. Iverenantsika ny marisaka politika fa anisan'ny fanaterana ny antoto taratasy filatsakofidina izay nataon'ny pasteur Mayolina tamin'ity andro an'ity tsy amin'ny fitsaranavo momba ny lalam-panorenana. Nambarany fa ny famerenana an'ireo nosy manodidina ny Ilze Parsa no vaindohan-drahany ity candidat ity raha tonga eo amin'ny fitantanana ny firenena izy. Eo ihany koa ny ady amin'ny fahantrana sy ny fametrahana ny tany tandalana. Anaraka azy teny amin'ny fisaranavo momba ny lampandrenana moa ireo pombazy tamin'ity androany ity. Fanadidina eo amin'ny sary maminirina razafitsoarana. Ny amerinandreo nosy manodidina na ny Ilze Parsa ny vaindohan-drahany pasteur Mayolina raha toka tafapetraka eo amin'ny fitondrana. Nambarana ihany koa fa hiady amin'ny fahantrana sy ametraka ny tany-tandalana ny fanjakana izay ho tantaniny raha toka tafapetraka eo amin'ny fitantanana ny firenena izy. Fahantrana miady amin'ny fahantrana tafiditra ao anatin'izany zany ny insécurité ny kolikoly ny fidangan'ny ty fitotongana sandam-bolantsika ny tsy fandriam-pahalemana tafiditra ao anatin'ilay ady amin'ny fahantrana zany daholo zany
ny tantandalana ampiarina ny lalàna amin'izay rehetrarehetra tratra manao kolikoly sy ny mangalatra rehetrarehetra ary famerenana Île Zeparsa mamahany fanitrantsika 100 taona io vao mety ho ritra io arena amin'ny Île Zeparsa io ampiadanany malagasy mandrisy ny 100 taona io zany tafaverina amintsika etsona malagasy rehetra efa nimetanana amerina azy io. Hazava tsara mihitsy ty milatsaka filoham-pirenena ty de pasteur fa tsy mpanao politika. Dia zay mampatonga an'ilay hoe rô pastoral nanaovana. Nanambara ny fahavononana araka izany ny pasteur Mayol nandritra ny fanaterany antota taratasy filatsakofidiany ho filoham-pirenena androany. Eo amin'ny lafiny toekarena kosa indray dia mila mamokatra ny vehivavy sy ny zaza eto Madagasikara raha tena isy marina ny fampandrosoana raha ny fanazavana izay noentin'ny ministra ny toekarena sy ireo mpiara-mombonantoka amin'ny Madagasikara tamin'ity androany ity. Anisy moa ny tetikasa famolavolana an'izay fampandrosoana ifoton'izay ary tetikasa ihany koa ahafahana manao fanadihadiana eny fotony mahafantatra ny lafiny ara-pahasalamana, lafiny fanabeazana ary indrindra ny lafiny arakasa ho an'ireo vehivavy sy zaza eto Madagasikara mba ahafahana mameny antotam-baovao sy ny antotanisa makasika ny fivoaran'ny Madagasikara eo amin'ny lafiny fampandrosoana na ny ODD. Andeha raha tsika izay fanadihadian'izay eo amin'ny sary maminy rina razafitsoarana. Ny 900 isanjato ny vahoaka malagasy dia saika ny vehivavy sy ny tanora no tena mandrafitra azy. Mba isin'ny tena fampandrosoana marina nefa dia mila mamokatra ireo vehivavy sy tanora ireo. Antondraina resy lahatra ny ministeran'ny atoekarena sy ireo mpiara-mombonantoka anao tetikasa ahafahana manao fanadihadiana ny tena zava-misy marina eo amin'ny vehivavy sy ny tanora malagasy. Aharitra mandritra ny 3 volana eo ity tetikasa ity ary sy ny fanadihadiana ifotany. Ary any amin'ny taona 7 no everina fa amoana an'izany vokatry ny fanadihadiana izany. Ny anaovana anke zany mba ahafahana mahafantatra zany ny zava-misy amin'ny fianakaviana zany amin'ny vehivavy sy ny zany mba ahafahana maka décision. Hitanao rehefa ohatra manao orientation économique ohatra manao développement économique ohatra zany dia tsy maintsy mitenir compte an'ireo données statistiques reo mba ahafahana maka disposition maka décision izao zany tokony atao izao zany tokony atao ohatra fotsiny amin'ny fahasalamana zany na ataontsika hoe dia zaza vehivavy ohatra tsy mandeha an-dakilasy ohatra na telo ambin'ny folo taona fa manambady eo fa mananjanaka tsy maintsy jerena zany mba ahafahana maka disposition hoe ino ny tokony atao zany mba tsy hisiany reny hoe vehivavy voazerany fianakaviana voazerany vady any an-trano reny na zaza tako hoe tsy tonga dia mandeha mianatra na ataontsika hoe manambady tanora sy mba ahafantarana an'ireny zavatra mba ahafahana maka disposition zany hanarenana an'ity firenena ity satria tsika raha vao miresaka développement tsy maintsy miainga amin'ireo vehivavy ao an-trano aloha zany. Isy ihany koa ny dingana izay amola volana paikady ahafahana manome vahaolana ho an'ny fampandrosoana. Mahatratra 20% ireo ekipa anao ny fanadihadiana manerana ny faritra 12 eto Madagasikara. Mbola sarotra ho anay aloha hatreto no mahafantatra ny farim-piainan'ny malagasy indrindra fa ny vehivavy sy ny zaza ka ity tetikasa ity dia ahafahantsika mahafantatra izany zava-misy izany mihitsy. Aharitra 3 volana eo ny vidinana ifotony ary isy ihany koa ny tombanezaka ho atao ao aorianan'izay. Eo amin'izay lafiny ara-toekarena izay ihany dia ampiona anireo mpitatra eo anivon'ny taxi be ireo mpitantitra entana ary ny solotena ny mpanjifa ny ministry ny angovo sy ny ankorana Farahampitsoariva makasika ny fiakaran'ny vidin'ny solika eto Madagasikara. Ifanazavana sy ifampitaniana ary ihany koa ijerena ny mahakasika an'ity fiakaran'ny vidin'ny solika ity moa ny tanjona ao anatin'izay fampionana izay. Nambaran'ny ministra androany fa tsy mora ny fampidinana ny vidin'ny solika eto Madagasikara ary efa nisy ny ezaka izay nataon'ny fitondram-panjakana mba hanamavanana ny mpitatitra sy ny mpanjifa eo amin'izay tontolo ny vidin'ny solika eto Madagasikara izay. Ratsivina moa dia niakatra 10 ariary ny vidin'ny solika nanomboka ny voalohan'ny volana aogositra lasa teo. Fanadihadiana izay noentin'ny tantely Raben'ny lalana sy tiavana Rakotondrina. Le 10 ariary isaky ny litatra natao iny aloha zany dia tsotra be ny calcul hoe 6x5 30 embolana zany zay voatratra kanefa izy tsy nitsahatra misondrotra ny vidisolika fa misondrotra foana ary indrindra tsika zany zao hiditra amin'ny ririnina any amin'ny faritra varatra Europiny sy amin'ny faritra varatra ny tany mihitsy moa zany ny labola tany avaratra zany hiditra ririnina dia misy filana betsaka zany
raha mihoatra ndetentsika hoe mandre atao taratara ny fandrahoana sakafo dia mba misy hafanana avy amin'ny kitay mijanona ohatrano iny ny chauffagentsika zany fa ny any avaratra dia na ny électricité na mampiasa n'ilay mazoto zareo zany karazany HFO ihany zany na ny HFO mihitsy ny tena ampiasaina ao anatin'izy misy moa sasany mampiasa gazoil mihitsy amin'ny chauffage dia iny mitarika n'ilay vidiny isondrotra zany dia raha izay no atao dia embolana voatratra fa nahitana fombiazana kosa ny fandraisan'ny Madagasikara ny fivoriana tampon'ny UPAP na ny Union Panafrique des Postes izay notontosaina teto Madagasikara tetsy amin'ny CCI Ivato ny 2020 sy ny 17 ny volana Jolay lasa teo. Firenena maro moa no tonga teto Madagasikara nandray anjara atao anatin'ity fionan'ny UPAP ity misy ny vokatra izay azontsika malagasy araka ity fanadidina izay hoentiny tantely raha be ny lalana sy tiavina rakotondrina ity. Vokatry ny fivoriana natao teny Ivato niarahan'ireo firenena maro izay mivondrona ao anivon'ny UPAP na ny Union des Panafricaines des Postes dia nisy ny fiara-miasa tamin'ireo firenena maro anisan'izany Tunisiana, Côte d'Ivoire, Ouganda, Egypte ary Ghana. Izao fiara-miasa izao moa dia ahafahan'ny positra malagasy mampiroborobo ny vokatra atolotra ho an'ny mpanjifa. Fa le fivoriana mihitsy iteneniko hoe ny UPAP dia manana objectif mazava tanjona mazava zany ao amin'ny article 7 milaza amin'izay ohatra mahazo ny firenena mpiambaloha dia mahazo n'ilay hoe fanampiana ara-teknika assistance technique mahazo tantsofoka avy amin'ny UPAP amin'ny hoe fampiroboroboana ny réforme fa ino zany fanavaozana ny secteur postal mahazo an'ilay hoe accompagnement ny famoahana tolotra vaovao misy maromaro zany ao tanjon'ny UPAP dia Madagasikara efa mpikambanao dia afaka misitraka n'izany rehetrarehetra. Nitondra ny tatitra momba ny vokatry ny fionan'ny UPAP moa ny teo anivon'ny positra malagasy androany nanambara fa naombo ny fionana ary nitondra vokatsoa any Madagasikara raha eo amin'ny fampiroboroboana ny positra malagasy. Mbola maro amin'ny malagasy kosa no mampiasa ny kitay sy ny arina fandrehatra raha toka andro sakafo ripaka tanteraka araka izany ny ala eto amin'ny Madagasikara manoloana izany ka tsy maintsy misy ny fepetra izay raisy ny fitondram-panjakana mba hanomezana fahafaham-po sy iarovana ny ala eto Madagasikara. Hanomezana fahafaham-po ho an'ny isan-tokantrano moa mba ahafahan'izy ireo mikarapaolana eo amin'izay fandrahoana sakafo izay. Misy araka izany ny famolavolana paikady izay iarovana ny ala eto Madagasikara, paikady izay iarahan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny aivoara ary ny ala sy ny ministeran'ny rano, ny angovo ary ny ankoranafo ao anatin'izay famolavolana paikady izay. Tantely raha be ny lalana tiavina rakotondrina no nanao ny fanadidina. 250 ny filanangovo eto amintsika dia azo fandrehitra avokoa tsy ampy ny filantsika intsony ny ala misy eto Madagasikara ka tsy maintsy misy ny fandrafetana paikady nasionaly hoentina miady amin'ny faritran'ny ala amin'ny fampiasana ny kitay fandrehitra. Tsy maintsy ele atao hoe angovo hafa zany na le hoe énergie alternative zany no tsy maintsy ataontsika zay anaparitahana azy ampidirana azy eo amin'ny kolotsaina mihitsy aza eo amin'ny fomba fanao isaky ny tokantrano amin'ny resaka tsy fandrahoana sakafo ihany fa indrindraindrindra ny amin'ny herety mamokatra satria raha ny hitantsika teo dia raha filana amin'ny angovo dia ny 250 ny filana amin'ny angovo eto Madagasikara dia ny azo fandrehitra daholo miantoka azy zany hoe ny abetsahany indrindra tena mitazona ny ampahambetsaka ao zany dia le resaka fandrahoana sakafo kanefa tsy mahandro sakafo ihany no ilantsika an'le izy fa misy koa mampiasa an'le kitay entina mamokatra hery naratra ihany koa. Misy orinasa mampiasa an'izany reny fatifatikazo reny anaovana famokarana herinaratra ka tsy maintsy ataontsika zany zay
aminaovana n'izay stratégie vaovao zay hoe raha ohatra raha tsy teny afa-tsy ny fampiasana ny bozaka sy nyren'le ratsakazo sy ny zavatra maro samihafa zay tsy niala fa ny le ataontsika hoe sobois zany a reny ana rehetrarehetra re zany no avadika ho charbon fa tsy ny tena liala mihitsy no tapahana ho avadika charbon fa reny le potipoty zavatra sy fakofako rehetrarehetra reny zay le politika ny biomasse zany dia eo koa zany a ny resaka gaz naturel eo koa ny alcool eo ny resaka fampiasana ny herinaratra amin'ny électricité mazava ho azy zany. Miara-miasa amin'izao fandrafetana ny paikady izao moa ny avy eo anivy ny ministera ny tontolo iainana, ny ministera ny rano, ny angovo ary ny akoranafo, fiara-miasa izay sady iarovana ny ala no ahafahana manome sy mandroso ny azo fandrehitra ho an'ny malagasy. Mahazava-dehibe azy dia fantatsika loatra ny fahasahiranantsika malagasy amin'ny fampiasana ny hazo hoentina mikarakaraka sakafo. Tombo tsy misaratra ny vidiny nefa io no ataontsika hoe farany ambany vidiny indrindra raha mihoatra amin'ireo ino moa zany fandrehitra hafa tahaka ny gazy sy ny etanol. Ny zavatra hitsapa nefa noho ny fitomboany tsika malagasy sy ny tsy fisian'ireo ataontsika hoe énergie renouvelable azo ampiasaina ikarakarana sakafo dia simba ary ripaka ny ala, dia ny fieritseretana zany hoe mba hiarovana amin'ny ala io sy ny afana manome fahafaham-po an'ireo menage gasy amin'ny hazo fandrehitra. No tanterahana androany moa ny fandrafetana ny paikady iarovana ny ala. Iny lafam-bavao mahakasika ny fiarovana ny tontolo iainana ihany koa any antsika manakatona ny fampalam-bavao amin'ity riva ity famelohany tena amaranantsika an'izay fampalam-bavao zay dia misy an'ity sary tsy ampiteniteny izay nalainy tiavana rakotondrina ity izay ampiseho amintsika ampijery any an-trano entina ampisasaina antsika tsirairay avy. Ndao ary hoe izay mampisasaina atsika voaka malagasy ny amin'ny tokony anajanona ny fahadiovana eo ihany koa ny fahaiza-miaina eny amin'ny toerana maro samihafa eny izay hitantsika moa fa tsy mety ny manao sala amin'ireny. Tapitra ny fampalaram-bavao mankasirika anao tokolasy tongovavy niaraka taminay hatramin'ny farany azadino fa aorinan'ity fampalaram-bavao ity dia isy ny oronan-tsary agent des spéciaux izy ity dia oronan-tsary mampitaintaina izay ahitantsika nireny karazana espionnage ataona olona ireny. Manasana ho ary tsy saraka amin'ny ONR TV ho amin'ity alina ity mametraka mandrapeona ho amin'ny rampitsondray tokolasy tongovavy.